ampiasaina amin'izao katokany fetsao. Na dikatina iray andro aza ilay hetsika la grande braderie de Madagascar andehan'ny farany amin'ity taona 1340 ity rahampitso hetsika izay karakarain'ny Madavision dia nilaza mpikarakara fa hanomehany tsara indrindra trany ho an'ireo mpanjifa. Dia amin'ny sabotsy indray no mitohy a, dia amin'ny alatsinainy vao miafara. Amaly miantso ny mpanjifa aloha maly satria tonga maro izy ireo a, na dia tsampara fa mbola tokony ohatra amin'izay raha ny androany sy ny amin'ny sabotsy sy ny amin'ny lahady. Ny tsaromariana dia mana participant vaovao maromaro tsika. Tous secteurs d'activité confondus, ni alimentaire, ni textile, ni multimédia, resaka bâtiment, matériaux de construction. Namen Madavision fampitandremana ireo mpandray anjara misa folo tsy ny hinanaja ny fianambidy 500 isanjato farafahakeliny. Fa mino izahay fa tonga saina izy ireo sy andray ny fepetra zany mba mpidina ny fidinentana ao aminy. Fa isan'ny nampiavaka ity grande braderie de Madagascar andehany natokana ho an'ny fetin'ny Noël sy ny faran'ny taona ity ihany koa ny fiaramiasa teo amin'ny Madavision sy ny Microcred Banque Madagascar. Ary amin'ity andehan'ny braderie ity zany dia amin'ny maha-braderie azy moa dia tokony sotolotra zany promotionnel dia noentina eto amin'ny Microcred zany amin'ity andehan'ny braderie ity dia tolotra miavaka mihitsy ho an'izay olona manokatra compte épargne. Anamarika ny faran'ny herinandro kosa ny fanentanana maro samihafa iarahana amin'ireo mpiara-piombonantoka amin'ny Madavision toy ny fifaninanana amin'ny sakafo sy ny fahazoana loka ho andreo izay mividy entana maherin'ny iray alina ariary eo amin'ny trano evan'ny orinasa Salone.